Rehefa miaraka izay sy Raphaël an, dia poketrako ny ato amin'ny portefeuille. Tsy mitondra vola mihitsy io, tsy mitondra portefeuille mihitsy an. Fa ao anaty poketra koa izy misalaka manao ohatran'izao. Fa any amin-dry efa be vola be ve dia za mbola hitondra vola ihany? Aa, ka ohatra hoe ohatra hoe zao ndry. On est un couple entrepreneur, bien évidemment que. Copier-ko daholo ny stratégie an'i Raphaël rehetra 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 izay hitako tsara tonga dia copier-ko daholo. Mety zany ko zavatra tsara ve moa tsy tokony copier-na? Mpinah ny influenceuse-ko amin'izay business-ko rehetra rehetra sady gratuit. Amin'ny manaraka mandoa aloha zay vao manao an. Mifanoro hevitra izay an, mifananatra an, fa ny tsirairay nefa ny an samy manana ny safidiny an, dia tsy voatery hanaraka ny torohevitra ny anankiray. Ohatra hoe misy choix amina produit anankiray tokony atao dia za manana ny idée-ko an, dia ndry manana ny idée ndry an, za manana ny conseil-ko anazy an, fa zay tiandry nefa ny tena ataondry amin'ny business ndry. Zay tiako no ataoko dia zay tian'lah no ataon'lah. Sady conseillère-ko izy an, meilleur amie-ko izy. Mamy. Rehefa miaraka izay sy Raphaël an, dia poketrako ny ato amin'ny portefeuille. Tsy mitondra vola mihitsy io, tsy mitondra portefeuille mihitsy an. Fa ao anaty poketra koa izy misalaka manao ohatran'izao. Fa any amin-dry efa be vola be ve dia za mbola hitondra vola ihany? Aa, ka ohatra hoe, ohatra hoe zao ndry miteny hoe andao tsika handeha resto, dia falifaly zany invité ndry mandeha resto, nefa rehefa hanao an'ilay paiement an, dia alain-dry ao anaty poketra koa ilay izy. Ndry nge olona manam-bola. Aa, ka matoa mi-invité an, dia mitondra vola fa tsy mandeha tanam-polo. Dia ohatra hoe miaraka zao izay an, izy manana ny volany an, fa tiany mihitsy le ohatran'ny hoe le poketrako ny ato amin'ny portefeuille. Miaraka sy dia. Ka ny anah ange ny portefeuille kitapo be, dia tsy tiako ny anah hitondra an'ilay kitapo be iny foana fa ndry efa manana poketra normal be. Ka ohatra zao hoe miaraka zao tsika satria dia andeha hanao plein tomobile zao ndry dia tsy mite tsy fantandry akory na misy vola aty aminao na tsisy vola fa tonga dia alaindry le poketra dia ao ndry mi-paye an'le izy. Dia raha tsisy vola Efa zany sa dia fantatry ndry fa ahoana? manam-bola foana ka. Remboursena daholo ireny. Raha sendra manao erreur zay an, dia tsy misy mifandatsa na dia efa notenenin'ny anankiray ara ilay izy. Ka mbola nataonao ihany ilay izy an, dia tsy maninona fa mijery solution fotsiny. Mety hoe za angamba manindrona kely e. Tsy mahazo manao an'izany, tsy mifanao an'izany zay hoe efa niteny anao hoe aza manao an'izao dia mbola nataonao ihany dia izao ataovinao irery io fa ohatra hoe ohatra hoe nanao erreur zao efa noteneniny hoe aza manao an'ity na hoe manaova an'ity dia mbola nataoko ihany ilay izy dia rehefa rehefa mianjera avy any aho zany an dia eo foana izy mitady solution ho anà. Merci. Ny zaza maditra. Dia dia za koa ohatran'izay mitady solution anazy foana na dia nanao erreur ary izy anatin'ilay business. Ao anatin'ny faran'ny volana izay no ambany indrindra ny toe-bolanay. Misy toetrany be ilay vola. Izy miakatra dia midina, miakatra dia midina ao anatina volana anankiray. Ohatran'ny vehivavy. Rehefa règle. Miaka-midina. Raphaël ny idole-ko. Tu m'inspires beaucoup, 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 beaucoup. Oh, soy. beaucoup, beaucoup, Merci. beaucoup. Tena, je veux vraiment être comme toi. Hein? Tena, je veux être comme toi. Tena marina zany. Zany efa fantatry ndry tsara fa imparfait. Ouais, mais imparfait de quoi Je trouve pas. Tu es parfait pour moi. Tu es parfait. Oui, pardon. Pardon. Rehefa misy zavatra ataondry ohatra zao ataondry ohatran'izao anaty miasa dia mitantara ndry hoe ataoko an'izao ty dia efa ampitsony iny ato dia ataoko any am-piasana ilay izy dia dia rehefa ao am-piasana zao manao zavatra dia mieritreritra hoe raha Raphaël zao teto amin'ity situation ity dia ohatran'ny ahoana no nataony? Je pense je pense à ta façon. Satria raha za dia mety kizitina be. Na ndray nefa zay ny zavatra tena hoe admireko any amin-dry zay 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 le zay le toetran-dry zay hoe ndry efa mahita zavatra anankiray a, hitandry mety le izy a, rapide be izy tonga de ay to de aty ampiasaiko aty anatin'ny business-ko ty zavatra ty fa hitako mety ty. De nefa zay mihitsy le zavatra tena ilaina satria ianao zany ça sert à rien hoe mahay zavatra be isan-karazany nefa mbola tsy mi-appliquer an'le izy. Mila appliquer-na haingana le izy de mila hita hoe mety sa tsy mety. De mahafinaritra anahy indraindray mandeha manaraka anazy any am-piasana an, de na ny façon any ohatrany hoe miasa izy zao eo ambonin'ny latabatra de dinihako tsara ny façon ohatra ahoana ny ataony, ohatrany hoe inona daholo no mipetraka eo ambony latabatra de rehefa tonga any am-piasana aho de iny adikako iny. De hitandry le rehefa le miaraka ao am-piasana eny tsika de le jerijereko foana ndry de le gêné kely le jerijerevako foana de za ety mijerijery manao ohatr'izany hoe jereko tsara hoe ay ohatr'izao ataon'ity idole-ko ty. Merci akia. Tena marina zany, c'est pas pour la vidéo mais c'est vrai. C'est trop vrai. Trop chaud. Tena marina, tena marina, tena marina. Fampisauver ao anatin'le business a. Le ndray a sendra ny difficulté business ny anankiray a de sauver-ny anankiray. Tena milay be mihitsy. Ah, tena mahafinaritra iny. Tena mifampicomprendre be mihitsy zay an. Amin'ny zavatra ataonay rehetrarehetra zany tena tsapako hoe misy compréhension be entre ny ray sy ny ray. Ohatra zao hoe izy occupé be an, de na za occupé be an, de tsy mampaninona anahy mihitsy izy tsy voatery hanam-potoana ho anahy foana, de za koa tsy voatery hanam-potoana ho anazy foana. De tsy misy miady. Tsy. Sady hitako hoe même na ao anatin'izay le hoe indraindray zany ianao tena sahirana, zay mety hoe sahirana ara-tsaina koa mieritreritra hoe inona ary ny fomba ilako amin'ity difficulté anankiray ity. De na any ambony fandriana ara de miresaka tena hoe misy compréhension anatin'le izy satria raha raha couple zany mbola miresaka asa eny ambony fandriana de indraindray mety Mahasosotra. manahirana oui fa misy compréhension anatin'le izy hoe bon misy zavatra tena hoe mibahana ny saina de navoaka le izy a de mahita solution indraindray eo no eo a de hoe lay be. De tsika koa mifampicomprendre rehefa ohatra ka hoe ohatra hoe toi zao t'as besoin d'être seul. Moi j'ai besoin d'être seule. Misy fotoana hoe mila mi-concentrer. Tsisy mifanelingelina de tsy maninona mihitsy, tsy misy hoe tezitezitra hoe non tsy miraharaha anahy. Mais atakalonao asa mihitsy zaho. Na hoe ndry zany de any amin'ny salon foana. Efa firy alina mbola any foana. Ndry tsisy an'izany, tsisy an'izany.